Tolotry ny radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe etraketraky ny lasa nosoratany RSita ho velomin'ny rakoto faly sinaizy miaraka amin'ny ravo ho miajanirina vantsoa nandray feo sy nanantondosa tovorazana mamonjy sy olosoa mbola reraka angeny fahitako anao zandry andry maninona raha mba makaina aloha raha riva fa tsy mivizavizany amin'ny toby antsony mba hiangavio kely vonjy aloha ivonjiko ve dia ho azo iangaviany izany efa tsy fon'olombelona ntsony no mitepo ao anatiny reny efa tsy dia maninona ngia fa ty sandroko ty fotsiny mbola marary amafy tena mafy ty mahazo atsika ty ka enao avy ty no mizaka mitserany aina aza matahotra ianao ry mama fa tsy maintsy efako io vola ny vonjy io ka mitady anefatra aminay koa ange fa iverinao atao ny vita mora moa ny fandavana ny tsy anatanterahana ny sitrapony ntsony tsia tsy mbola te amoy anao reny koa tena mifony zay ry andry raha fantatra ho toy izao ny efarany tsy ny lingilinginindrana nireny volo reny tany amin'ny fonjy velively zay efa lasy zany fa aza mampiasa saina amin'izany tsy mamy mba niezaka nanefa n'izany any ange dady sainginy ainy aza moa nanefa tsy maintsy fitaiko aho io fa aza manahy mama tsy afiainiko anao ange fa miahiahy zavatra sy momba anao sahady aza lefa alavitra ho any eritreritry mamy ary sao dia mafana loatra indray raha le rano anasana nyty feriko ty marina tokoa zany eo ary aloha asiako an'reto ravikazo reto alohan'ny anasana azy kay ataovy moramora ro mama fa tena marary ange izy zany ary tena mbola lalina be ange izy zany ka tafaletika mihitsy ange ny bala tamin'io tokony anatona dokotera ihany ka tsy te ho ady adindry zareo amin'ny antony nahavoany io ka sitrany eo ihany io na dia hoe tsabona atotrany ato marary ro mama ao rehefa efa vita andraso ary loha zahaka n'le rano amin'izay Andry tsy hita mihitsy ianao mifona kiary valia tsy afaka mivoaka foana ngiahy anika na hoe mba fotoana kely anipazako maso ny endrika ao aza mila tsisy malahelo anao kay fa maninona ianao Andry fa marary angano tananao marary eky ty sandroko ty oe azafady Andry to feno raha be ny tananakanjonao anga tena feribe mihitsy izy zany fa naninona nandalova ny balany zandary tamin'izay nanafika tamin'ny afako omaly riva io andray fa nga ianao dia mbola manao daly ihany ka tsy afa manoatra ange aky ahy ny tena marina ary valia dia zao nanana ny vonjy vola be zay fo ny fahaverin'ny dada mbola tsy voaverin'ny dada koa raha nefa volo dia fa nody any mandrak'izay izy dia tsy maintsy izany manonitra azy fa i mama moa ve avita inona eo akory ka raha mitady vola hafamerenana ny azy fa tsy manao ny asan-daly io ka
asa fampahoriana nke io ry andry mivelona amin'ny alahelo ny hafa aza matahotra fa hanampy anao ny famerenana an'izany afa hatsanoany amin'izay ho azy io ka tsy vola mihitsy inge ny takalon'izany raha vao tsy manatanteraka ny sitrapony ahy fa ohatrina ka izany vola izany rehefa tsy haiko tsony re tsy vola izany ao ny ilainy vonjy fa ny sandrika eo anampy azy sy ny namany amin'io fanafiana ataony io foana hoe tena tsy mijanona mihitsy ange le raha aloha voaiko dia asiako anitsy ravikazo otiferitsy ary ahy tena fery be ohatr'izao kay marary ao fa ataoko moramora ary marary valia fa efa nentina tany amin'ny dokotera nefa io ka matahotra ange za soa dia adiny zareo amin'io zay ary aleo fatorana amin'izay zay tena mila mitady hevitra ianao ry andry alana eo mba nyfahefany vonjy iny ny hainao nge ny laloviny amin'izao nefa dia zavatra saropaty izany aza matahotra kifa mbola ilamina ny fiainantsika mandra-pahoviana nefa dia afy lava toy izao foana izany sika mandra-patongana izany dia tsy afaka anao dinganana mafy ny fitiavantsika akory ka tsy tiako tsikatro ireo mpiambina sy mpitsikilo ny vonjy ireo nge ndry mila mitandrina koa ny rina momba an'izany teritery be izany fiainantsika izany miaritra kely ety malala mbola ho afaka tsika fa aza matahotra ianao malala inona foana ary tia milongolongo ty maninona ka ianao mandreraka ko mandreraka hony ataonao inona indray zao le sipakely ao io zao ataoko fakana fafinaretana fotsiny aki io aza matahotra indri fa tsy ahasolo andry velivelo ah io zany dia vehivavy avitaizandray zany zao io ka zao hoe sipakely beko netaka tany amin'le tanàna ny tafianay maly io mandreraka be mitabataba loatra dia tapena ny dralany vavany dia io tonga ao io ko ka maninona ary raha ohatra hoe avotitrany amin'izay alohany dray tsy avela moramora kosa miandry fanafiana manaraka andreo dia zay voalatsaka zany foana ny ianao tapenana fotsiny masony mba tsy ahitana ny lalana makaty tsony zay io ko ingavonjy lehibe anay mandrosoa lato jaona aingan'lahy dia zao mba ateny kely zalahy orindrina amin'le tovavy kely eo aloha aingan'ry dia ahoana retsy jaona dia ahoana efa tonga ory zalahy pitsikilo ka dia ahoana hony tsy misy atahorana aloha ny fidirana amin'le tanàny misy zandary any aho fa mila tapenana fotsiny vavany omboro avy ny fanarana tamin'izareo fa misy firy nefa zalahy ao misy firy efa daka tsy manino zany azao ary misy omby firy moa amin'le tanàna ao amin'io tanàna tafiatsika io enina am'roapolo eo ngamba sady mesy rangam-panakaren'izay ao fa afaka amboarina tsara milamina zany dia amin'ny talatariva ihany misy dia evitaina dia ahoany andro mbola marary tananao io ka tsy misy mijanona zany tsy maintsy izy no mpitaritafika nytrosokany aminy raha mbola ohatra ninona any abetsanyko voleo ikanjadolo zalahy dia raha riva mandamy mantetika rehetra zay voaray ary reto ro mama le ravikazo anasanao ny feriko efa tonga ianao fa naninona ny dita raiky ka mbola neno ny planina tokony arahana amin'ny fanafiana rahariva nge ahy io ferinao mbola lalina be io ve dia entina hivizaviza indray maninona raha mba mangataka ny tsy andeha aloha na dia am'tindray mitoraka ty ihany aza raha sanatria nge voadona indray io dia vao maika ho ela vao sitrany aleo aloha mandeha ihany ro mama tsy teny ntsony afa sao dia azo temo mahery miampy fandrahonana eo ndraiko mafy tika ary manahoana ho aza ny tovavy miaraka aminao zany fatany anga hoe dahalo ianao tsy nafeniko azy zany ka oviana izy zany mba entinao aty tsy mbola tiako fatabahoaka ny fifandraisana misy eo aminay ro mama
aleoloha hiafina ihany mandrapa. dia tsy hanao dingana mihitsy izany fa dia ifampitaritarika any ambany ravikazo amin'ny foana. Rehefa milamina ny fanarahana isy vonjy dia ho tanterahana ihany izany. dia raha sanatria ka lasany zalahany no itiaky ny afinafinao lavo ity dia ahoana? Mahatoko ny fitiavany ary mama. Zany eo amin'izay ary asiana an'ity. Ay, marary a. Mba tia resaka aminao tompoko raha mba azo atao. eto azo zany resaka ala zany aingan'la Ka zao mba tia alala tompoko hoe mandra-pahoviana moa zany no avitan'ny trosanay mianakavy ka hitazomanao ato. mandra-pahefa ny lazy le ty Ka ohatrinona zany sisa raha tsy mahadiso e. so de veriny lafa vitan'ny arivo Israela raha ny volana lain'ratovo ray ny lataty amiko Ka ny trano sy ny tanina kosa angefa mba nalainao e. Efa fanafiana firy zay no niarahako taminareo nefa za tsy nahazo na dia hoe ariary koa ry ary nandritra an'izay. ka zao zandry tsy manery an'lany ahy afaka mijanony alara tsy mazoto de mitadiava vola anerany lazy zay ihany. Tsy niteny an'izany kosa angefa mba manontany fotsiny. Ka matoa mbola tsy mamotrotra an'la mbola tsy ampy le ty zany mbola tsy niampahefany akory arako. Ndray kosa tompoko. Zany noho izy So dia efa mba fananarotana miopampana kosa izany e. zao ihany no izy fa ela be zany afaka tsy mandeha ho ahy lahy tsy mitambitamby an'lahy meko telo andro lahy makerana amin'ny volako de atery eo ny 50 tapitrisa amin'ny sabotsy raha tsy zany de afozy ohatreo iny ren'lahy iny ka ahoana aingan'lahy Aiza moa tompoko no ahitana an'izany mandritra ny 3 andro na dia hoe amaky banky azy. de aza mieritreritry ny avita azy moramora fotsiny ny koa raha mbola eo ambany fahefako ry zandry zay. Fa inona dolo ry mama nampiasana an'le vola tany amin'ny vonjy ka tsy dia haiko loatra rehefa raha ianao ny tena nilazy ny any mba fantatro dia ny fidanana an'le trano sy taniny bodony vonjy amin'izao io. Ka io ve dia andany 50 tapitrisa na dia izany azy ohatrinona 50 tapitrisa ho andrikaiky eo fa natondra toviana daholo izany vola be zany ivonjy ve ny teny an'izany taminao? Zany angeo ny mbola ambombola ananany antsika mbola mihoatra an'izany ange ny vola raha azoko tsara satria efa nanalana an'le trano sy tany zany sao dia manombotomboka kosa azy izy raha ianao koa ve dia ho sahindrana an'izany vola be zany na dia anao sitrapo takininina azy aiza no ahitany vola mirenina an'izany na dia ho ampolo taona azy. Dia tsy haiko moa fa zany no lazainiko tsy ho antitra ihany zany vao afaka raha izany. Ndray fanararotana kosa izany vola ividianana tany sy anorenina trano ny fanarahana isy ratovy rainao indramina noho ny fidongian'ireo fianakaviana ny taninay teny an-davy avaratra fa tsy hoe vola tsy tapesipesena toy izany akory. Inona moa no azontsika atao eo na dia hoe mitombo avofolena azy. Tsika ange tsy manana an'le taratasy ny fanarahany zareo akory fa anao tsindry azo lena kosa vonjy raha izany aza mety botibotony antsony ianao ka avelao azy ny azy fa tsy misy olona fetsifetseny amin'izay itiavany azy eo. Fa i mamy ity ve tsy mieritreritra everinao fa isy dikany amin'ny vonjy ny amongotra ny haintsika mianaka ao anatin'ny ray mpimaso monja. Andriamanitro nidiran-doza mihitsy tena nidiran-doza. Zay apety ny fiainantsika manoloana an'izany no tokony hoetretina sao dia arary io ka rehefa sitra ny titanako ity manampy ianao amin'ny fikarakarana n'ireny tambary sy tambolo kely ireny ihany rehefa mba mahazo lalana mivoaka ny tobo ireny. Ary efa nanahoana izay le tananao izay? Efa tsy dia maninona intsony aky ny fiara aza ngefa kely sisany ao. Kosa taintaina mafy ery nge nandritra izay andro maromaro tsy niona antsika izay indray aza be ahiatsony aky fa efa ho sitrana nge izy io avy nge efa mahazaka an'ry fa avy miankina eto. Tsy marary satroka aza ohatra n'izao foanako manana ny akina ny timimiako ty mihitsy nge reto sandriko reto za koa nge mba malahelo anao zany
fa isaky ninona fotsiny tsika mba miaona sy mifankahita ohatr'izao anatin'ny herinandro. Ka tsy afa manoatra atsia. Tsy maintsy amin'ny fotoana toy izao ena vao mba afaka mivoaka maharitra ho toby. Dia mandra-paoviana no enantsika ny toy izao foana. Tena verevitra atsia. Miandra ny sitrapony vony sisy. Dia sanatria ve ka hoe mandra-pahantotra mba tsy ilazako ny hoe mandra-pahafaty. Valia. Tena tia amondry. Dia atraiza nefa izany fitiavan-dry azy zany. Ianjy tsy mahay mitia. Izany angamba no azoko ilazana azy satria tsy mitempo afa-tsy ny any aminao rery ny foko. Tsaroa fa ninona mitranga dia tsy avoafafana dia singa ny amin'ny fitiavako anao izany. Tsy haiko hoe hatraizany hamaritana an'izany fa raha amiko te hatrany amin'ny fahafatesana. Valia. Tsy matoky ahy ianao. Fa manina ianao manao an'izany. Valia. Mifona kea. Be sakatsakana loatra nge fitiavantsika ka mahatonga amboly ahy. Mifona kea raha nana fotoana le teniko teo. Tsy mbola niserana tao amin'ny eritreritro mihitsy ny vadika mitoko efa miako anao ry andry a. Na dia iray sekondra monjy aza. Mbola veriko foana fa tsy haiko ny tsy tianao. Tsy malala fa-tsy ianao eo amin'ny fiainako a. Misaotra kea. Ary matoky indry fa hotorako izany koa. Ery lehibe hoentiko miady hamakivaky amin'ny fiainany ry. Asariana kea na dia hoe mbola ho mafy aza ny adintsika. Angamba tsy ho haiko izany. Engany. Fa Iandry mba fangatahako aminao a. Rehefa manafika ireny nareo dia oka mba tsy hikitika na dia ny singam-bolon'ireo efa ampahorianareo ireny ianao. Tandremo mandatsaka aina fa tsy hitondra nininao anao ny fampiarana an'izany a. Izay a. Matoky indry fa tsy ohatran'izany tenin'ilay izany ahy. Mba hotsa ihany koa nge mifoko mandresy mahita ny tolokon'izy ireny saingy tsy afa manoatra. Baiko anefa ka tsy maintsy tanterahana. Ary toa miady saina lalina ianao fa misy inona vonjy a. Tena mandreraka ko. Ka notazon'ny zandary daholo nge ny omby rehetra vao namidy ny afako maly. Tsy le rangaha efa mahazatra trony mantsy ny tao fa olona vaovao mihitsy indray ne. Arany daholo ny taratasy no misandoka natao tao. Ndray, izany ve? Mbola nasaindry zareo mandoha vola be atao ony tsarako. Misy rangaha fa andresahako ihany hoe mila vola be akoatran'izay koa izy. Zany efa ty tsisy vola mihitsy ko. Dia oviana izany no tokony hanaterana azy? Ohatrany hoe tsy tokony ho taran'ny rafaka pitso izy le rangaha fa sao dia ho tonga alohany ambony ihany ny tato le zandary vaovao tsy azo ifampirarahana izay mihitsy. Ka izao hoe tokony rariva ihany nge izany nareo no mitady an'izany vola izany. Izao rina mpanatsoera aloha jaoniny. Na tsy ny vonjy lehibe nge jaony na sevy makaty azafady. Voray! Mba miseho amin'ilay koa izany olona vaovao izany a. Tsy mahalala anao marina angamba izy. Aleo anao fa mbola ampahafantarako ny anarako izany fa aleo aloha ilaminy ty raha ty rina. Aleo aloha ilaminy ty. Mitady ahony ianao ry vonjy lehibe anay. Hitan'lahy, tsy maintsy manafika an'io alina ihany tsika fa ratsy izany a. Dia ho rafy ty tompontsika ty. Ary dia ho any amponja daholo tsika menakavo reto fa miteny azy eto jaonina. Dia izao ary. Mahita tanàna azo antoka fa hidiana ho tafiana an'io alina lehilahy. Mahita tompoko faza matahotra ianao hoe efa ela nge ny nanara-maso azy io fa no ianao nilaza fa hoe tsy manafika tanàna manamorona ny tompony tsy nilazako ny fisiny. Tsy dia lavitra eto mantsy izy io. Dia misy omifiry izy izany le ty. Zay indray aloha tsy dia haiko loatra e. Etsy amin'ny tanàna andro dada taonareo nge izany e. Ay ve amboarina izany fa tonga dia ampimano zalahy ampimano fotsiny. Tonga dia avay daholo zalahy ny omby a. Ainge ny avay daholo. Dia izay miseho manohatra tonga dia apaokako amin'ity ny lohany mampitandrina zay apaokako Mangina ho
mandehana tonga de arô zalahy satroka mihina sela be lah zany aiza vola avoay ny vola aho avoay selezay tompoko ka tonga de apoiletsy fa sy mbola be famalino ihany ve aingany lahy oh ary misy anjely ato zany mandeha lesy ry farabasy tonga de mandeha fa za mbola ilalao miaraka amin'ity anjely ty aingany lahy sy ny mandehana fona re tompoko fona tompoko manatona ty aingana aingana ianao manatona ty aingana mila miala eto zao de zao tsika efa tafavoaka daholo ny omby afatory aloha tovavy io de tario anaraka atsika aingana lahy sany aingana lesy jauna ay ve tena anjely tokoa lay ato antso mafatifaty izy zany antso fona re tompoko mangina aloha ato angerikara kely tsy misy manao adosony zany mangina ianao na ratsy na tsara mitovy daholo fona re ka ahoana fona re asa aloha ianao am'izay tsika tena mifona re avy alao aody re asa tompoko aloha mangina fa makarentsofiny iza moa ny antsono andry teo iza moa avitsory ao iza hoa iza ny anarandry indria ange zany anontaniko zany teny izy miteny anaingana fa aza be loha ao sao de mahita ny tsy fahita aho aingana iza valy ay valy keliko anarana tsara be oatra zany kiko saika tsy ho tenenina fotsiny ko okzay kiry valy keliko ndriny hoe mafy loha eo amafisandohandreo ihany mahatonga ampiasa hery amindreo avy alao re za ody le laviko re mifaladianao avelao aody taizakolokala kely ty nisy asa vototra zany tsisy eny ao fa saina vanodzalandry raha tsy be fanoherana ntsony tandremo sady karakaraina kely ko ndre fa ohatrany tena reraka be kosako orzalahy mba anatero sakafo letsy le sipao de vaoko mifatorana fa tsy afaka ho aiza ntsony io zay atao de dio tsara fotsiny io varavahana io jauna de lahany ko mahazo miditra ao de zao jauna asa be resaka am'izay natonga avan'io sipo tato fa tonga de atao fotsiny hoe nidongy anaraka fotsiny io raha misy be fanontaniana eo lesany zay voaray fa maneny ianao anaka to tsy matory fa lasa vinany eo fotsiny ka ny tanàna ny valy inge ny tafiana ialyle fa anga manafika ny tanàna manodidina etondrainareo tsy fantatro aloha fa zay no nyseho maly niezaka nitady amin'ny valy ihany nandritra n'izany fa tsy nahita azy mihitsy ny tranony zareo koa nge tsy fantatro tsy nisy fotoana koa raha nefa mba hoe nampimanako azy talohan'izay za nefa mipitaritafika de tsy maintsy niaraka tamin'ny zalana moka ny omby tao koa maninona raha makany amin'ilay tanàna de manontany olona eny tsy azonay atao zany ry mama efa lalàna amin'ny fiainay fa tsy mahazo mamangy vangana mijery ny tanàna avy ny tafiana raha tsy le ty amin'ny masan'olay mandeha le tanàna zany hoe ny tontolo andro aoriana ny fanafiana manotany hodinay mantsy zany zany ve de inona zany no tokony atao raha izany za koa tsy malala na de ny salovatavanyizany tovavy zany akory azako andraso fandrasako eny amin'le toerana fiaonanay izy raha-pitso de 8 eo ihany zay atao mino aho mantsy fa fantany tsara hoe zay le nanafika tany ietsery aloha sasana indray le sandronao fa mafana ihany zay ny rano ka ahoana lamima mandreraka kia eny ny lamime zalahy nge raha vao omena zay tadiaviny de mahay mangina sy malefaka ihany de maninona zao raha lefany amin'izay io tovavy ao io zay indray tsy atakaloko andry zany io malala fa mba atao kilalao fotsiny eo akia sady mbola miandro ny ody avany amin'ndranakombe ange io fa tsy ahatadidiny zay miseho taty kosa nanaovana an'izany koa maninona nefa raha tsy omekana fa avelofaty fotsiny ao tsy mety kosaka izany drina mila taizana tsara izy aloha raso aloha fa jereko any manahoana le tovavy ero jauna efa tsy manina izy ka anoanana angamba ny nanjo azy teo fa efa matanjaka tsara izy eoko
tena le tsy valahary eo indray izany. Maty ny reto ato marina. Ary mba aiza ry andry amin'izao e. Toa mbola tsy naheno na dia ny feony akory hatramin'izay nanontina tato izay. Tsy misy afa-tsy le antsoina hoe tsonina sy le vonjin-doza iny ihany mivezivezy ato hatramin'izay. Maty aravirafiraindreo ato. So ihany aloha fa mbola tsy nanena ary zareo hatreto hoe Andry aiza reno anavitra fa mijaly ahy. Sandray le tsy fanindreo. Ary aleo mbola moto manao malemilemy ihany aloha. tena tsy tonga tamin'le fotoana nge valiro mamy nefa jony nananontaniky fa tsy misy olona babony ao toby. dia ho aiza izy izany ary sao dia voatifitra ohatra. Rangara ihany no maty voatifitra tamin'ny fanafiana iny ka. Izy rery nge no nanjavona hatramin'izao e. Na ny eo an-tanàna aza mba mitady azy. dia inona no tokony atao raha izany e? Tena milo vaky ny lohako fa tsy hitako intsony izay azoko atao e. Za nefa tsy manam-potoana betsaka hijanonana ty ivelan'ny toby mba hitadiavako azy akory. Mahereza re anako. Raha sitraky le nahary dia mihaona saoma tsara tsy manino sy manino nareo. Tsy maintsy mitady aza ninona atao mivonjy. Tsy hiverina any raha tsy afa-po amin'ny fitiatavana amin'ny valia androany. Ka raha hitezera mivonjy amin'izany dia ahoana? Tsy raharahako izay ataony ihany ro mama. Zareo nga hanampy amin'izay manjoa akory. Ka raha ataoninao indray ary ianao ry Andry a. Tsy maintsy karoako aloha momba amin'ny valia fa ho hita eo izay manaraka e. Ny tanako tefa fierikely sy saka afaka miatrika izay eo tsara. I Andry a, fa mitandrema ihany a. Tsy olona ray angery zareo e. Andray ay manja be tahaka izao ty malalako ty raha voaingo tsara. Tena resindry lavitra mihitsy aloha ry iny e. Ao aloha biso kely amin'ny dada. Zay fa nga afaka azy izay efa napetaka itsonina dia efa fandry mafy toy izao aza molotsyndry e. Ao moro piso kely ao fa miala indray nge le lokomena manaingo azy teo e. Fa inona marina ny tanjonareo aniko e. Fa ho itrano io dia avela ho andry e. Aza matahotra fa omeko fa efa natao tompoko ngendry e. Ary tsy saraka amiko intsony fa lasa ho vadiny lehibe. Ataoko vady faharoa ny anjelikeliko a. Azondry ve zany e. Lelaviko ny faladianao tompoko avy-tsorotaka. Tsy azondry ve zany hoe ataoko vady faharoa zany e. Tsy ho afaka atotsonondry zay. Ataoko ina koa izay ho vadinao e. Ohatray aleoko maty toy izay anaiky an'izany. Sady efa manana ny vadiko fa avelao a. Avelao. Inona koa ny rarahiko izay vadinao any ha? Inona? Efa anandry izao ary aza manantena ny ahitan'le tsy vanony zany tsony. Mazava? Aza matahotra fa tsy oloninninona ngendry ato e. Azondry zany. Atolory ihany fosiny fitiavandry manomboka izao. Zay ha? Mazava? Aza manantena n'izany avy aty amiko akory. Avy-tsory afa tsy ho ty demony velona takanao mihitsy ny fokona dia ho tapahanao aza ny lohako e. Tsy maintsy manaiky ianao na mazoto na tsy mazoto e. Azonao zany? Mba enao! Hoay le ty e. Ary toa lava tanana be. Mafy loha ndraso azy. Esory ny akanjo. Aingana ianao e. Miteny anao angy ahy. Esory ny akanjo a. Aingana a. Mifona ary vonjy e. Mifona. Aingana a. Mifona e. Raha tena tsy hamarina ianao mba ekeo izay teniko izay. Enao ihany inge io e. Tsy mila anao be fanoherana intsony a manomboka androany. Mazava? Ary izao akia. Ary raha tianao a dia iainanao koa any ahy e. Ha? Eny tompoko. Dia manaiky mora ary fa mpifankaty tsika. Zay. Eny manaiky a. Otry fa matahotra nga ha? Ka inona raha hono ny noko an'izany teninao zany e? Inona? Eo ary mba izay haiko fantatrao zay ny zavatra miandry anao raha be famalina sy fanoherana azo.
eny tompoko. Fa ngatsy mpifankatytsika no mbola fampitopotopo indray e. Zay aloha fa andeha kely a zay fa milamindry. Mahatsiaro lanitro, tena tsy ho afaka moramora eto aray izany. Iandra mifona neny eo avoty re ahy. Rina, efa vita daholo ve ny fanomanana ny lapa-kely any ambany any e? Ie, Ary hafahafa ny heriny izany e. Aza matahotra ao fa tsy hisy olon'ny toeranao izany akory io fa namanao fotsiny anie io e. Ary tsy hitovy velivelo ny fahefana omeko anareo. Izao Rina, omeko fahefana mibaiko ireo mpiambiny ianao a manomboka androany. Fa tsy manohatra izay efa napetrako fotsiny a. Afaka mivoaka ny velany any ianao fa miaraka amina mpiambina kosa. Zay e. efa fantatro angefa tsy tia natsony ianao nanomboka tamina tongavan'ny valitato e. Rina, ianao eo amin'ny toerana misy ianao foana, zany kosa ve de tsy azonao e. Izao e, mandehana lay izy fa efa mba vita homana kosa e. Aingina ianao, de aza mandray azo fahavalo fa ataovy toy ny namana nalana fahanginana anao e. Ka maninona nefa raha lefanao mody rehefa izy ny tianao e. Rina, mitady anohatra indray ianao zany. Ka tsy tiako zany ka. Mandehana ho alay izy fa sasa miandry any ambany any. Efa nisy baiky nomeko an'ireo tovovavy mampiaingo azy eo. Ary ao mora fotsiny izay ataony. Azonao ve zany e? Raha vavinao valia manomboka androany fa na tianao na tsy tianao de aingina ianao. Mandehana amin'izay moa e. Ary lisany reto mahavita mikonokony zavatra. Zay zao tsy nandre ninninina akory fa avy hatrany de fahenona pabe maso fa vady faharoa no renay. Ka na za koa zange mba tsy nanapon'izao trangan-javatra zao e. Ay moa ka hatramin'ny tanakavana ny debavy ny tsy mahalala ninninina. Fa tovavy taiza nefa zany nafatifaty an-gia lehibe zany e. De sipakely hitan'le ritanoany zany hony e. Zany e. Tsy nahataty ny fahaizany deba mandangolango vehivavy angambo le sipa de niraikitra ohatry ny siligomako. Nga ny eton'oditsony zana zavatra koa ngekala ka tsy nahafoyle tsy mandalo atsarana e. Zany ve resy rojonona. Ka na nitakolako zany sipa zany zay zange le tsy avelany deba kitiana e. Ka ninona any amin'ny takolaky nefa an'olona any koa moa ny tanany lahy. Nandreny kosaka rehefa tamiko. De aiza am'ireo le ty zany tovavy tsilajily zany e. Le filazany le ty ariko. Aza atao en'ny deba zany fa mangana amin'izany ny tola masony lahy. Iny le tsy e iny tantanany riny iny a. Iny e. Zay vao tazako. Ary so de mandangara ny fijiriko e. Tsy efa miteny any lahy moa fa hoe zana javatra zany. Efa taraiky sady le ty. Ka tena tsy mandanga ny eritreritro e. Nanompo menatra amin'ny endrika le bandy ty. Ka le tsy efa ny deba eo ry zany a. Mangina kely aloha e. Izao e, faly miarabantsika rehetra aloha voalohany aloha ny anton'izao fety androany zao de ho fifaliana fa nandretsika. Nandalo olana goavina tokoa tsika na de tsy nambara-pahabe maso azy zany. Zay ka arava ny tobo tokoa manko ny zavatra nitranga. Ny va ihany ny olona ka zao mbola mitoy soamatsaro zao ihany ny fiarahantsika e. Ary faharoa androany ny andro any oko sy anambarako aminareo pahabe maso fa izy ny vadiko faharoa. Valino anarany. Ory malala, manantonetsy kely ndray aloha mba ho hitan'ny olona e. Ka eto maso ny fanjakako no anontaniako indray ny hevitry ndria mba hoen'ny be sy ny maro. Manaiky ho vadiko faharoa hitatana ny tobo vendry. Eny manaiky a. Ahoana zany e, tsy terena ny sitrapo. Andriamanitro. Ka avy ary hoporofotsika atao masony rehetra zany e, aingany ndry. So de mba tsy marina ary zao e. So de manofo ratsy ahy e. Lasa dala ngambe lahy tika. Atoandro be le tsika ampanofy any lahy. Ary inona koa nefa enany laombadiko andro trano foana e. Tsy mahazaka olona mifanofoka anga zato izy. Maratra koa ngamba ny vavany lahy voangina. Rehefa tsy mahazaka olona mifanoroka ty de miafena foana fa aza miakapofina amin'ny tsy misy antony eo lahy.
na de ho azy zany rehetra zany de tsy midika akory fa fokoriana tiako foana izy fa izy ny vadobeako ato e ary atolotro azy ny fanalahidiny fahefana hibaiko anareo mazava ka zay baiko ny rehetra ka tsy manohatra ny lalàna de tanterahana avokoa afaka mandeha am'izay tiany aleha amin'ny andro mazava koa izy e miaraka amina mpiambina voaray ve zay e avia kiry vady malalako avia ty tia ny fanalahidiny faravarana rehetra atao mitoby a azo ty zay zay de zao ary afaka mandrosatra amin'ny efitra fisakafoanana am'izay tsika rehetra mba hiara-paly sy sosotra am'izao andro lehibe zao e ho atsika rehetra io e mandroso daholo e ary ninany lahy atingely tia ny lalan'ny olona ry andry sy mahazo torisany fa za ody tsy haino langa le kaly be miandry antsika ao letsy a lasa ho afa tsy mahavita an'izany fa marary anga ianao anaka angatsy hoe nanatrika fety ao tobonareo tsy misy raha raiko an'izay fetiny zareo anyko e fa misy inona re anako sao de sanatrika nanaonao foana tany ery ianao tena mifitahany ahy fa mifitahany iza iandro a valy efa hita nga izy lasa mivonjy izy ro mama natao mivady andriamanitro angana lainy zareo akeriny any sitrapony tsy nisy nanery e ahoana koa ny ilazanao an'izany anga mifampiresaka nareo ka hijonona mihitsy ange nilaza tamiko fa ny sarosoro tamin'ny vonjy izy de nidongo tao atoby e sao de mba tsy zany ny tena mariny inona moa nefa ny tokony andeangany jonona amin'izany ka a izy aza tsy mahalala ninininy ao aminay sy valy akory sady ny fihetsika valy to de fa nanamafisako an'izany e am'fony avokoa ny zavatra rehetra ataony ndray de tsy mba menatra akory ve izy raha nahitanao e meno fa mbola tsy mifanena tamin'ny endriko tao tobo ny masony na za koa azany anyko maraina vao nafantatra ny fisiny tao fa any ambony foana ary zareo e mbola ny salasala aina tamin'ny voalohany fa niveriko fa hoe fanoterena ny zavatra natrehany saingindrisy nitsikitsiky sy naka fifatratra ery izy raha noroan'ny letsy vaniny iny okizay ka tena efa napozika ary na de hoe tsy nieritrereto ka zareo okizay ho a misaoranao an'andriamanitra fa navotsiny teo am-pialantananao izy de mbola tsy nisy nininina akory vita teo aminareo raha tia ka hoe efa tao anaty tokantrano izy nanao an'izany de asa fotsiny ka tiako nge izy ro mamy e efa nakiniko taminy fitiavako sy ny fanantenako rehetra mbola tsy anjaranao izy fa mitrakafa lehilahy ry andry a zany anjary zany tsy mba miolaka fa maneke fa mbola ho avy izy mifona ry andry tsy fitinoa fantatry fa tsy maintsy nahita ianao teo na de niafina azy tsy fantatro azy tsy afananoatra fa mbola tsy tia moa ny sarobidi-indrindra amiko nanao izay faraheriko ny tsoahana tato ihany efa tsy afaka le tsy vanana indrainga amin'izany alolofa fanaingana ny dranomaso zay ihany akia ohatray fa manino indriny tsy mety misakafo e ohatra no mavesabesatra ny lohako de tsy tiako le anako tabanareo nefa za tsy aharitra hipetraka ao akoriko ay mo gaga mantsy any laza miveron'izany tamin'izy avy ny antsony tioko zao ry valy a mifanaraha tsara nareo mindrahavavy e irinany hoe azo ifampiresana tsara na de mianjonoanjona mpiteny zay azy ka ahoana efa nanao ahoana le lohandritsy sy metimety eo ka efa tsy maninona ka ary avy nytomany angandro io ka andao ary aloha hivoaka kely e oaiza hamonjy an'le efitra tsara tare farany ambony erika efa nomanina hoantsika nge any e fa anao ina ory valia anao vola tantely akia andao angandry za tsy hoanika ka efitra efa voaravaka aky zany aza matahotra indry fa andao za tsy hoany ho tonga indray ianao ho aizany tsy anaikeo nefa ty e ho aiza ho
Rino tsy mampitomany Rina fa maninona Rina eo mba vodekia votako amin'inona hony zato izy nahoana nitsoaka sahady nefa teo ny pingapinga ery raha voalazany vonjy fa ataony vato faharoa ka tsy sitrapoko angeky ireny efa firy andro zay zao ve vao alala itsoaka ka efa nitady hevitra ny amin'izany any ahatra zay fa tsy nahita hirika mihitsy nge ahy eo mokia lehilaviko ke faladiandria ampioko izaho mba ho afaka ato tsy afaka manao an'izany tsony ana dia efa fikasako hatramin'ny voalohany azy zany sady za tsy te ho tapadoa miaraka amin'ry eto tapadoa zandrikala ny sazy miantra amin'ny mpamadika tsy alohandry milomano amin'ny asambarana ato sady tsy ory ninoninona na dia voafefe aza toy izay matimaty foana tsy heretatory akory ohatra ny fahoriana amin'ny abibina ny atram-batany eto foana ve tsy aleko maty aleko ny maty fa tsy mahazaka fafinaretana nga ny namako aza matahotra fa tsy ho be voka zany ange leo sahady sarobidy indrindra tamiko ny kolokoloiko sy ny tandremiko fatratra nandritra izay firy taon'izay no nalaina kery ny tamiko tamin'ny fomba feno ampibina tsy tehaina amin'ny fiainana ato tsony ndro no mangany fahoriana zany mahazo raha mitsangana ho rafivaviko ka mifonakia zavatra tsy rivoko velively zany aleo andeha amin'izay fa sao dia ataony vonjo nanao inona ny malala ny tatony ray amin'ity masobongo be ty rina miangavy mokia ataovy moka izay mba hafahako ato dia tsy hanelingelina tsony fahasambarandria fa everindry fa havelany vonjo moramora any kandry sady tsy afaka manao an'izany tsony ho aza fa havaloko ndry ankehitriny andray sady rina koa tsy manampy ny fahavalon'izany inona ozindry mahafaly ny olombelona mahita ny fangiry firin'ny fahavalony azondry zany rina andray dia inona zany nataoko mila tsozakako tsonika andria mifona tsosahako tsona dia ny fanatry tava aminao aza tata neny vonjare ahy mihevitry ny ala mainy eto ampelantanako manko ialahy ka ahoana mbola tsy ova amin'ilay fanapahan-kevitro omaly any ve laha ty tsy ova amin'izany aho fa ataovy izay ataonao tsy mahavita tsony o le diry andry kely sao dia tokony mbola andinika na dia ray segondra monja azy alahy mba tsy sy ny fanenena sy ny vavaka fifonana fa le raha ngaty ve tsy mahazo teny gasy leo ny fanapahara-pahefana ataonao rangaty tsy mahavita tsony aiza ve ka izany koa le tsy no mahazo rehefa ty anakarena tampoka azony lahy tsy maintsy izany nefa za mieritreritra ny andositra eto ampelantanako ialahy na izany aza tandremo zay ataonao any raha ka tsy raharahako tsony nasainao tapahan'ireo olona ny rahanao sambotra reny azy ny lohako tsy raharahako satria efa nampandosirana ny lahy ny reny lahy dia tsy ho hitanay tsony le kely sainy ty ohatrona ho avy mba atao makatilitily aza antsika eo fa mbola tsy mahalala tsara manko le bany ty haingany lahy io izy ringa lehibe io zay dia esoro no saritava fa tsy hitan'le dondrony ty tsara haingany lahy mama fa
avotsory lesany reniko raha tena lehilahy maro ny alafa aveloantsika mitovy sandro ny fanandra. Ny vavan'lainy ange dia afaka mamototra an'io e. Tsy mila fanoeran'izany Tena tsy hampaninina n'le tsy vaniny mihitsy ny anapitra ny mama raha mbola manohatra azy tomasony eto aleo rangamoto malefaka. Tsy hain'ny lahy ve zany teniko zany tsy hain'ny lahy. Hoe ahoana moa zay? Mbola misy mission lehibe tiako iarahana amin'ny lahy letsy azony lahy. Izay ny mbola hitobahan'ny famindram-poko amin'ny lahy. Dia lahy manko mpitarotafika maherim-po sady kinge. Ananako fanantenana ny atotosan'izany araky ny ilana azy ka ahoana? Vonony lahy. Ka avotsory ara ny reniko e. Zao le sy ry zandrikely avotsotra ny reniny lahy raha mahatotosan'ny zavatra mpanaoviko an'ny lahy lahy. Tandremo fa ny ainy manefa raha vao tsy araka izany tandremo Vao ary izy dia avelao anaraka le bandy kely ty so dia mihevitra ho kentrina sy dondrona toan'ny lahy aty mba olona nahita fianarana iny ankely ty zao bandy zao ny angaran'ny lahatra fotsiny dia tsy tafa ao inany asa le tsy vao mandray ny valikatsemboana azony lahy. Ka zao kosa re inone mampanatena kosa venareo fa tsy kitika azy na hoe ampijaly azy mandritra n'izay fotoana izay. Okey, za matahotra lahy zany re, za matahotra lahy. Mila mahita sy miresaka amin'ny isan'andro koa namarinako an'izany. Tsy maninona zany fa izao tsy misangy amin'izay efa ny fanarahana efa fantatra lahy ny afaran'izany raha vao mivadika eo mazava. Voaray. Fa nao inona ty ambony aty lahy Hijery ny reniko letsy ary izy nga lehibe. Mbola mianokafafin'aretana miaraka amin'le vady keliny any ambony any letsy izy Ary azabahana ny lany lalako e. Oaiza lahy Aiza ny efitra nany dinareo ny reniko. Tsy azo idirana any Fa mitadinina ary le bandy ty. Tsy etsina ve ny sofin'ny lahy tsy nahen'ny teny nga lehibe omaly reny Maika any amonjy ny reniko fa atoroy ahy zany. Dia antany koa le tsy deba raha tsy mahatoky alahy rehefa avy nahita ny fafinaretany any. Rievitra farany andrefany amin'ny sisiny ry letsy Ataoko mahita lisa ny raha matiny ny ano anato ny reniko dia miteny azy ay. Ary inona mbola vandravandran'le ty fa tsy ny fanalahidina tolika e. Mama? Iandry? Tsy manino mama? Ka fa matahotra fotsiny Naza matahotra mama fa mbola ho afaka atsika e. Miaina tsara eny nefa ianao ato. Ie, fa Iandry Ahoana izay ry mama? Ampandefero aloha ny fahamafisan-dohanao io sao dia maninona eo ianao zay ataony amiko tsy dia ahoako fa ianao ny tena mampitebiteby tandremo fa betsaka izy ireo Eny ry mama. Tapitra le ty fa tsy mahazo miresaka maritra nareo izy nga lehibe efa nidina teo izy. Zay zany ry mama. Ary aza matahotra fa rehefa avy manafika amin'ny talata alina dia mitondra no mody. Mahare zanaka mitandrema tsara Miala amin'izay le tsy ao anodiko an'io efitrano io miala lao Le tiako lesitra. Zay ry mama. Ifankahita tsara tsika le vonjy-petraketraka. Tsy ataoko vita moro zao nova ny lanay mianaka nandritra izay firy-taona izay Ary inona koa nampiritona tao so valy tapatady n'le vendrana be toy iny raha vao avy nanidy ny efitrano nisy amin'ny mama teo. Iny fa nanidy tsy makany amin'ny efitrano ny vonjy. Hitatidresaka ndray nga. Iandry. Manajanao tompoko vavy. Dia izao ve ianao vao ny onamiko Mbola maika tompoko fa miala tsy indrindra. Iandry mifona mba havoty re hafa mijaly ataovy izay ahafahako ato Tsy mananjo amin'izany zay tompoko vavy fa ialako tsy indrindra. Ary azafady aloha mba esory ny tananao fa tsy azonay madinika atao nge no mikidikitika na dia hoe ny rambondamba amin'ny vadiny lehibe anay raha tsy hoe mahazo lalana avy aminy anga. Andray ry Andry mifona re
tsy fa aleo andeha sao dia tratra ny vadina eto ka ampiayay azy eo ka. tsy rarahako izany fa enoy aloha. Ampy izay e. Andrasy loha iandry tena ohatry ny olona tsy fantany aho. tezitra amiko izy. Fa ino ty ataonao e? Iandry mila miresaka tika. Ny atapadoha mihitsy ve ny tadiavinao ty ha? Mbola mila manavitra an'ireny ka fa sokafo io varavarana io voako. Iandry mifona. Voaraiko izay fa voayato amin'izay aho a. Aza tao an'izao ary ry Andry fa tsy tantiko efa nampahory avy ny olon-drehetra dia enao sisa mba antenaiko tsy hanao an'izany amiko nefa dia mbola mampangiry firy andray e. Fa za moa nanao inona anao ka ha? Moa tsy hainao ihany nafatotry ny faniriana adalanao zao ha? Anga moa dia fidinao kosa izao e. Raha ny saina kely ianao dia tsy ohatr'izao mihitsy nazo aza ilika ty amiko mihitsy ny adalanao e. Zany no mahazo rehefa mipingapinga amin'ny lehilahy loatra mahita ny tsy fahita. Mba fantatra moa ve nazo nalalitra manidinao anaty fahanginana aza mbola misy maheno. Maika fa ianao tovavy mitongo lehilahy. Nahita tsara ianao zay. Andray sao dia mba tsy rariny kosa izany ry Andry fa amiko zany rariny ha? Rariny zany amiko. Tady dio fa noho ny reniko mbola ahitanao amin'ny vezivezy ato fa ratsy zany dia tamin'ny andro nanekenao vady ny vonjy nefa tsy nanitsaka nyity trano itoerany demony rehetra zao tsony. Tsy mihainao akoringenao e. Tsy mila mihainao anao tsony aho fa ampy any tamin'ny maso sy ny reniny sofika. Ampy any na eny fa raha matoa kely valia dia manak'io vady ngavonjo tsy misy fanerena fa antsitrapo. Azonao zany ampy. Ary sokafy amin'izao io varavarana io voako fa tsy te ahita ny salova tavanao tsony ahy e. Za te hanokatra an'io e. Fono ao fatifaty zakako tsony. Tsy zakako. Efa nareo ve napaba ohatrao dia mbola zao ihany ny melohana. Amin'ny fomba ahoana moa no hanoerako ty lahy? Amin'ny fomba ahoana? Sao dia mihevitra hoketrina ary ianao ty ka tsy nahafantatra ny antony nahatonga anao tato ha? Tsy efa nampahafantatra anao momba ny vonjy moa nefa tsy nahatananao ilingilingy niditra tao ihany ka aiza moa tsy ahita ny taolana. Mangina anao. Fampivarotra tena angana nafantaranao hatramin'izay valio ahy e. Sokafy io varavarana io voako dia ampy zay. Aza isainina ohatr'izany afa halako. Na dia tsy mendrika anao tsony aza dia mbola tsy mivadika taminao ny foko. Fitiavako anao mba higobona voalohany amin'ilay loharano efa natokako anao hatr'izay. Amin'ny alo vola tantelintsika no nanarahako tsy fidiny andreny ny tenin'ny vonjy ireny nanomboka tamin'ny andro nitondrany ankeriny atato. Saingindrisy ny kireny biboly tona ihany zany ka na niary fatratra aza tsy nahatanakory. Mifona ary Andry tsy fidino ange. Valia fa inona marina nefa ny zavatra nitrange ha? Afa tanteraka mihitsy nge ny zavatra reko ka nahatonga anao tato e. Ka ianao nge tsy mihainao amihitsy e. Ka ataovy eo aminao kosa raha ny toerako. Ianao ihary ahy ianao fa ho tantaraiko anao hatrany amin'ny voalohany. Ka sao dia ho tratra eto aloha tsikako. Tsy eo vonjy fa nitondra-ndrina ny vokany ivelany ihany ka. Ay. Zany no tena zava-marina sy zava-nisy fa raha koatr'izay dia lainga avokoa izany. Valia tena zany tokoa ve ny marina e? Tsy hoe nidongona anaraka amin'ny vonjy ianao akory. Ataoko ahoana moa ry Andry ny dia lehilahy tsy misaina raha tsy ny anao abibiana amin'ny tsy manan-tsiny toy iny saingy reny efa nambarako anao ty reny avokoa ny antony tsy nandavako azy. Raha honany foana eny fa na dia nanohatra aza lavo ny any tamin'ny andro farany. Ndray kosa Andry mbola mamerina ny fonako tsy mbola nitiana ny eritreritra ety akoatranao ny foko e. Eny fa na dia tsy misy ilana ho antsony aza amin'izao fotoana izao.
Andray ry valy mifona kifa sendra zay lainga tsara lahatra anavitra anao sy mama fa aza matahotra ianjy. Hoana ty John mahafantatra ny fifandraisana misy eo amin'ny valisy andro ve lahy io e? Tsy de haiko loatra fa ny fiheverako aloha de misy fifandraisana hafa eo amin'izy ireo e. Ka zao mantsy raha ny fanombanako azy indray to miaraka ireo Zany ve? tsy tsikaritra lahy hoe misy fihetsika hafahafa amin'izy roa raha vao mifanena. Ary mety ho zay tokoa zany na tonga an'le rio hafahafa tamin'le fetina neonao valiapabe maso tatoriniko Zany tsy nanatrika n'iny fetiny akory mantsy izy tamin'iny ke. ka hitako tsara koa ngeny le sahanitra reo teo amin'ny efitranony valio omaly reny ka tsy tiako hafahafa fotsiny no tsy nanatratrarako azy reo tao e. Zao manko letsy mbola ilayntsika mantsy izy amin'io fanafianany tranon'le minisitra rapitra io Ay, ka izao io manko tsy sahala amin'ny mahazatro io fa tena ilana faharany hitatsaina tanteraka hitarika an'ireo dondrona be reo. Fa zao lesy John mino anao ary zao raha vao azo daholo ny zavatra tokony ilaina rehetra raha pitso amin'le mission de vitaitsika amin'izay ny momba azy. Azonao ve zany azoko tsara ka izao omeko toromarika tifirana azy ala amin'izany de asa donona ny mijery azy tsara raha vao hitodidohody ny tongotritsika avy de farano sao de be filazany amin'ny mpitandro filaminana any ka azonao ve zany John? Voaray tompoko voaray e. Zao izy lahy sasany baro sasany batia mizarazara tsika zara telo zany mpaniny aingana zalahy aingana fefa azo daholo anie reto e sady zany efa manano taniny zany ko reo mitony teny reko Andao ary ndao fa efa vonony reto ka. de samy maka ny lalany fa any atobo ny fakahita satroka mena Ahoana zay? zao e tario lalana lesy zay aingana lahy ary ina daholo raha mbola andrasany lesy aneto e tonga de mandehana ho avy efa zany tamin'izany any amin'ny polisy e ary aleo mena toromarika amin'izay aloha John ka. Iandry fa izy vonjy miala tsiny aloha rina maty izy oay tena safotra rina marina ory zalahy mba eto mamonjy fandrina kely lesy ty de koseho any Voaray. ary aloha aloha hijery amin'ny valisy mama amin'izay Ianjy valy tsy nanina ianao tsy nanina kia faly be hafa tonga ihany ianao miveriko efa matiny le tsy faniny tany eniko tsara mantsy ny tetidratsiny aminonanao talohan'ny elanareo teto omaly reny efa nandresaka itsika fa nga navelanjareo mody amin'izay nandreso atsika maty vonjy sy John sao de manofy ary tsy manofy zany ekindrery malala maty izy ireo maty voatifitra isaorana ny avo zay vao tena afaka de aiza zany ny vatana mangatsika an'izy ireo angamba efa any amin'ny polisy de tsy ho voaroroe amin'izany koa ve tsika ahoana koa ny akino anaovana fanadihadiana amin'ny olona efa maty efa ny lehibe ny voasambatra fa mino fa tsy disy ahafantarany zareo ny mpiara-dia amin'ny tsondry de ody amin'izay zany tsika olona afaka kitsika izao ary io vafokoa ny manomboka eto de ahoana moa zany ry andry ny anaovana andreo omby sy vola-betsaka ao reo de ty tompony faratsiny ty koa andao aloha fa efa miandra zareo ambany any mamaly ny fanontanian-dry rehetra teo famelohan'izany aloha de andao akamy mamatsy aloha tsika andao ary ankehitriny efa azotsika amin'ny fandresena
Araka ny efa nyteneniko teo moa dia azo lazaina hoe nandresy anytsika satria nahazo fahafahana afa-patorana tanteraka. Misaotra anareo ihany koa ny tenako tamin'ny tetika nandavona ny fahavalontsika ireny. Ka zao no izy ry namako isany melohan'ny andevonantsika an'ity toby faharisentsika ity dia hanao fety makotrokotroka aloha tsika ho mariky ny hafalitsika. Raha-pitsika miala eto dia aza matahotra fa samy mitondra ho mody amin'ireo omby sy vola tavelo ao ireo mba ho vidika atsemboana sady ho vatsin'ireo vady amanjanaka reo izay nilozana tsy fidiny nandritra izay volana maromaro zay. Mitovitsika hatreto fa tsy misy lehibe sy kely zany ntsony. Ka andao ry atomboka amin'izay mifety maso to daholo. Rina. Ahoana ry Andry? Na aza matahotra fa tsy haninona anao zay. Mahazo anjara toy ny olon-drehetra koa ianao raha pitso dia miara-mody aminay ihany koa. Misaotra ry Andry mba hafaly sahirana ihany koa nke za amin'izao zava-misy izao ohatran'ny valia koa mantsy ny nahatongavako tato saingy lasa raiky mpitita ny vonjy taty aoriana. Efa namoy fo koa moko. Mbola mamerina ny fialan-tsiny re. Nefa tokony ho faly ihany ary ianao raha izany fa afaka tamin'ny etraketraky ny mpanao tsindry azo lena. Marina izany. Isorana ny avy ry anakisany fa afaka teo ambany fahefany ny temony veliny ihany sika mianakavy Marina tokoa izany ry mama. Za efa namofo tanteraka mihitsy ary tsy nanantena tsony mbola ho afaka aho. Fa hono tokoa ry Andry fangatratra ny polisy nareo tamin'ilay fanafenana afaty amin'ny vonjy-tsaoniny ireny. Efa ela koa ny te hanontany an'izany. Efa fantatro sy reko daholo ny tetikadana zareo. Nisy mpiambina atao mantsy na henony resaka vonjy-tsaonina ny omaliny iny tamin'ny tetika aminona dia io no nilaza tamiko. Za koa ngena ianao ny resaka iny. Ay ve? Za indrindra ngeny nampitebiteby fatratra mandra-pahatonga anareo nitady hevitra iresana taminao ihany ilazako an'izany saingy tsy niaona taminao mihitsy Ay ve ka nisy an'izany za mantsy nandre ninina akory tao amin'ilay hevitra nanodinako. Ny tsy takany anefa dia efa ela koa no mitetika ny andavo azy ireo. Indrindra moa nanomboka tamin'ny ahitako ny valia tao. Ka tsy nisy nakasitraka ny natao ny vonjy daholo nge ireo bandy tao ireo afa-tsy tsoniny fa voan'ny ohatrany nahazo areny daholo ihany koa. Ny eka nariana koa aza nge hony. Tamina enon'izy ireo fa hoe amono avonzy no nakako ny fon'izy ireo anaky ny fangatrahako. Dia za iny konkonina namono azy roalahy iny. Fanganak nareo no namono azy. Eno reto tanako reto mihitsy ny nampy atefa mibalana ny robaka ny lohan'le tsy vaniny iny. Andry dia nandatsakaina ve ianao? Valia tena mifona re ahy ka tsy maintsy nataoko izany mba hiarovako ny aiko. Efa tena teo ampanomezana baiko ny jaonina ity fitrangy vonjy tamin'izany dia tsy maintsy nilany nataoko tonga aloha. Nahitan'izany ihany koa ny namelezan'le namanay any jaonina. Tena olona tsy matahotra an'Andriamanitra ny vonjy iny. Dia hono ary Andry? Ahoana izay ry mama? Miverina amintsika ihany izany reny tany sy tranontsika ny botony ireny. Miverina amintsika tsy misy arakaraka ireny ry mama. Ireo vola ambiny no zaraina tamin'ny zalahy omaly ireny koa nge hoe mbola ao tsy tia hampiasa na dia ariary amin'ireo saingy inona moa no velomany eo mandrapa. Etsy an-daniny koa anomanana ny raharahana sy valia sa ahoana ki? Raha rivotsika ry mama manatitra ny valia any amin'ireo ray aman-dreniny sady hanazava amin'ny zareo ny zavatra nisy rehetrako. Tsy maninona mihitsy ka sady izany tokoa ny tokony atao. Valia tiako angendry ity toy nisy nandefina mihitsy ny foko nahita andriny roan'le tsy vaniny iny tao toby. Raha nisy basy angamba teny an-tanako efa netefa tany aminy mibala ray Tsarovy ry Andry fa za koa tianao.
ianao no efa andro ny fidiany foko enkina no mandra-pahatsy tempony fokontsony. Valia tsy diso ny fevitra fa tena niova mihitsy angendry taorina an'ireny taotobo ireny fa maninona ka indri maninona ho amin'ny malalako nangidy tamiko loatra ny nandiany etraketraka nasaina ny zokako ry andy a. Nangotsoka tamiko ny fiainana tamin'ireny izay mbola hifonako injato amin'arivo aminao tsy aoka izay ry Valia, efa androm-pandresena ange zao fa tsy fitanisana ny lasa ntsony akory ka na nadiny tahaka ninona aza ange a nieritreritra aloto foana menatra. Aoka izay ho avaloa ny anaraka ny tantara ratsintsika aky izany fa tsy aravazefa naorintsika ntsony Iandy a, mba misy zavatra iangaviako anao? Teneno aky fa ho tanterahako avokoa raha mbola azoko atao Iandy a, ahoana aky? Miangavy amin'ny andro eny antsika raha toa ka vonina hatrany ianao, mba tsy hamerenanao ny fahalemeko na hoe handatsa tametraketraky ny lasako raha sanatrika isy zavatra hifandirantsika amin'izany andro izany ka mohanao ny teny anindronahy. Zavatra efa fantatrao talohany ampakarana ho amantsy izany ka mba tiako alevina fa tsy ataoko bayamelezana isaka izay mifampitezitra akory. Malala fa maninona ka indri no miteny toy izany tsy mahatoky angandry? Tiako loatra ianao ry Andy a, noho ny avy amiko anefa te maloto izany ary namela tandra vadikototra izay tsy ho azo kosehana intsony na dia hoe no nietraketraky ny tsy mahatao-dody aza. Tsy tantoko anefa ny andrena hoe ahita indray andro any hoe izany ny fitaovana ampitsomoanao fijaliana iantefaniko amin'izay fotoana izay. Valia, ka teny mbola tsy misy ninina mamatotra antsika, teny mbola mora vahana nefa natambatra dia ometoky ary andry raha tena vonina apakatraka ity asy ny momba rehetra ianao sasy nietraketraky ny lasa ny diaviko mialohan'ny ilazantsika azo reny tany aman-danitra raha toka manaiky ny anadiny tokoa ianao. Malala, eto anatrehany zava-boary manoloana antsika sy le ray lolo avintsika miondrika ny fijeriny sy mangola tsofina amin'izao oro izao no ilazako saina ambarako foana fa tiako ianao sy ny lasanao rehetra. Valia, ianao ny fiainako ary tsy ho ariko no nietraketraky ny lasa ny ainanao velively. Iarana dinitsika noreny antsika ny ankehitriny vaovao hitsenahantsika no avintsika lavitra nietraketraky ny lasa. Matoky ianao fa ho tanterahako izany misaotra ry malalako renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe etraketraky ny lasa nosoratany RSJ Novelomy Rakoto Faly Sinez miaraka amin'ny Ravo Olomiajanirina Vantsoa nandray feo sinana Tondosa Tovy Razana Mamonjy sy Olosoa.